Eo amin'izay fanomboana ny fivoriana ara-potoana ny parlementa izay dia io tolakandro ihany koa no nitanterana ny lanonam-panokafana ny fivoriana teny anivon'ny antenimierandoholona nandritra ny kabariny dia ny antsoatrantsy amin'ny fandraisana raikitry ny tsirairay indrindra ireo parlementaira ny filohan'ny antenimierandoholona entina nasoavana sy anatsarana hatrany ny fiainam-bahoaka. Marco Antoine. Fampatsahivana ny andraikitry ny tsirairay indrindra fa ireo parlementaira roa olona asa hijoro amin'ny heviny sy hanatanteraka ny andraikiny araka ny takiany vahoaka azy ireo. Io no nambaran'ny filohan'ny antenimierandoholona Andriamatoriva Rakotovao androany Tolakandro nandritry ny lahateny fanokafana ny fivoriana ara-potoana ny parlementa. Raha nitodota amin'ny politika kosa ny tenany dia ny antso amin'ny fikatsahana ny tombontsoam-bahoaka araka ny adidy namanandraikitry ny mpanao politika sy ny satamifehy ny fanaovana politika. Tsy natao amin'ny akory ny politika hoy nambarany fa natao kosa hitantanana amin'ny fikatsahana ny tombontsoam-bahoaka iray manontolo. Manana andraikitra sy adidy noho izany ireo parlementaira sy ny tompony andraikim-panjakana isan-tsokajiny raha nambarany filohan'ny antenimierandoholona amin'ny fandaminana ny raharaha eto amin'ny firenena ary indrindra ny hikatsahana ny filan'ny vahoaka, ny fanajana ny demokrasia, ny fanarahana ny lalàna ary koa ny fanajana sy ny fifanajana ao anatin'ny rafitra mifehy noho ny marihana Andriamatoriva Rakotovao. Nanatrika ny lanonam-panokafana teny amin'ny antenimierandoholona androany ny filohan'ny antenimierampirenena Ramatoa Kristina Razanamasoa. Tsy adion'ny filohan'ny antenimierandoholona ny nankasitraka ny fihetsikin'ny governemanta izay nankato ny fangatahana ny fanampiana ny tetibolan'ity andrim-panjakana ity ary koa tsy ny kely soroka amin'ny fametrahana ny sata manokany ny mpiasan'ny antenimierandoholona.